falatrany miaraba antsika any an-tokantrano ato anatin'izao fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara izao antsika amin'izao alin'ny zoma 6 septambra 2020 izao hifantoka amin'ny lafiny toekarena ny fandarantsika amin'nyity alina ity ary dia hifantoka amin'izay a ihany koa ny vahinintsika amin'nyity androany ity andriambavilanitra avokoa izy ireo ary a samy eo amin'ny sehatrasa izay a iresantsika ho amin'nyity androany ity izay iresahana be dia be moa mahakasika ny foire international de l'agriculture de l'élevage et de la pêche FIA izany vahintsika amin'ity androany ity ary madame Nirina Welsoux Ratrimson directeur d'appui à la promotion de l'économie verte et bleue au ministère de l'environnement et du développement durable manaraka azy kosa indray madame Rakoto Arivony Maolosoa responsable événementiel au sein de Asvato ary ny vahintsika fahatelo manaraka Madame Shamira Ismaël, ici kosa indray dia directrice adjointe au sein ni Urnasa Uniplast izy. Raha hirosotika vetrany ary ny votoatin'ny fandaharantsika amin'ity androany ity raha ny eto Madagasikara moa ny fambolena fiompiana arintsony dia sehatra telo tena manan-danja amin'ny toekarena sy ny fiainam-bahoaka izay indrindra no antony safidianana ny lohahevitra l'agriculture à Madagascar, secteur d'avenir pour l'océan Indien, ou en Iti Andia Nifayen, nam le Fonds international de l'agriculture de l'élevage et de la pêche FIA Iti. Ou tanterana ni rumbefoul, ou atam ni dimembefoul, ou septembre, ou ni parc des expositions, forelo, tanzumbatmo, izani etia FIA, izani tanzun, dia nimba ufanwana nani urnas, amseun ni faizamanon, si fanandrata nani kaltaun ni vugata malagasy, yom ni sedra iraisan pirenin. Ny fantanitsika voalohany ngamba dia atolotsika ho amin'ny avy amin'ny solotenan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fantsoana lovainjafy diany hoe inona no nanosika na naresy lahatra anareo anoana ny foire international de l'agriculture de l'élevage et de la pêche andihany fahaenina ity faly miarabantsika rehetra ny tokantrano manaraka an'izao émission spéciale eto amin'ny TV Plus izao ny ministera ny tontolo iainana sy ny fantsoana lovainjafy a dia efa parrain foana ny événement izay karakaraina eto amin'ny azo vato ary anisan'izany a izao FIA sixième édition izao notetony ity ny sehatry ny agriculture dia mifamatotra betsaka amin'ny sehatry ny environnement satria ny asa izay atao eo anivon'ny agriculture dia misy fiatraikany amin'ny tontolo iainana eo ny fahasimbana eo ny fahatsarana ary ny fahasimban'ny tontolo iainana dia miantraika eo amin'ny agriculture ary ankoatran'izay a dia mifanojo mihitsy amin'ny objectif ny développement durable dia tsy inona izany fa ny fanafoanana ny anoanana eran-tany mandray anjara amin'izany tokoa ny ministera ny tontolo iainana sy fandrosoana lovainjafy satria manana vahaolana maro izay erahana miasa ao amin'ny sehatry ny agriculture mba hatratrarana izany tanjona izany ary mariana moa fa tsy voazao no miara-miasa araka le fanteneniko teo aloha fa efa miara-miasa hatrany an-trany foana ny sehatry ny agriculture sy ny sehatry ny tontolo iainana apetraka amintsika eo anivon'ny solotena ny orinasa azo vaty ihany koa izay fanontaniana izay ny antony anosika tsy nahrery lahatra anareo izany hoe anoana ny foire international de l'agriculture de l'élevage et de la pêche andia ny fahaenina ity miarabantsika rehetra dia misaotra ny TV Plus nadrainay amin'izao arivariva izao iresadresaka mikasika indrindra fanohanany azo vato ny foire international de l'agriculture andia ny fahaenina ity mitovy ny fijerinay sy mipikarakara ny hetsika ny lafiny fanolorana vokatra maharitra sy mateza indrindra ny mandala ny tontolo iainana ho an'ny mpanjifa noho izany dia tsy misalasala izay manohana ny hetsika amin'ity hetsika manaraka ity ia mpitaiko amin'ny uniplast ihany koa orinasa uniplast ihany koa izay fanontaniana izay ny antony nanosika sy naresy lahatra anareo a anoana ny foire international de l'agriculture andihany fahaenina ity fa ny miarabantsika rehetra izay mijery any an-tokantrano fantatsitsika moa izany fa ny 800 isanjaton'ny malagasy dia mivelona amin'ny fambolena avokoa vina lehibe ho an'ny uniplast ny anoana ny tantsaha amin'ny fambolena maharitra tafiditra ao anatin'ny RSOA anay koa ny anampiana ireo tantsaha izy eo
amin'ny famokarana vokatra izay manaja ny tontolo iainana ary indrindra indrindra izay mifanaraka amin'ny filan'izy ireo koa. Maro koa mbola tsy mahafantatra hoe iza moa ny uniplasta, inona ny vokatra sy tolotra ho atolotra ny uniplasta. Fotoana lehibe aminay ity fiaty ihonany sy fanakalozana amin'ireo tatsaha amin'izay mety ho fiaramiasa mba hampiroborobo kokoa ny toekarena Madagasikara ary indrindra indrindra mba hampivoatra ny sehatry ny fambolena. Mazava dia mazava izay amin'ny ampiny nanosika sy nanapa-kevitra ireto vahintsika ireto izay misolo tena ny orinasany tsirairay avy na ny ministerany amin'ny anoanana ny FIA andihany fahaenina ity ho tohizantsika avy hatrany amin'ny ministerany tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy ny fanontaniana amin'ity hariva ity amin'ny masotena ny andrim-panjakana eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana anareo inona avy no atolotrareo ho an'ny mpitsidika sy ny mpandray anjara mandritra ity efatra andro ny FIA andihany fa enina ity. Sotra tompoko, araka nefa voambarako teo ambony teo aloha dia misy fifandraisana eo amin'ny tontolo iainana sy ny fambolena fiompiana ary ny jona. Anisan'ny voalohany indrindra ohatra zao dia ny fampitehan'ny sahandriaka na bassin versant. Ny eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana dia miezaka manolotra vahaolana sy miezaka miasa eo anivon'ny sahandriaka mba hialana amin'ny fahatotoran'ny atsanga an'ireo tanimboly sy tanimbary ety ambany. Anisan'ny izany ihany koa dia ny hoe manana vahaolana azo ampiarina ihany koa ny eo amin'ny nivon'ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-javy amin'ny fiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro. Tsisy vina amintsika angamba fa ny fiovan'ny toetr'andro dia anisan'ny mampiena sy manaratsy ny vokatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Ary momba izay indrindra dia eo anivon'ny stande izay tazomin'ny ministera miezaka izay manolotra vahaolana ary vonona manolo-tanana ho an'izay rehetra mpitsidika vonona hiara-hiasa aminay ao anatin'izany sehatra izany. Anisan'izany ihany koa angamba ny efa fantatsika ihany fa ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona ihany koa dia misy fiatraikany eo amin'ny tontolo iainana. Raha tsy teny fotsiny ary ohatra ny hoe rehefa le fotoana fahavokaran'ny vary ohatra ny mololo ny apombo sinsinsinsisa ireny dia miteraka fako eo amin'ny tontolo iainana. Eny amin'ny toerana izay sopotry Madagasikara dia mivangongo tokoa izy ireny. Anisan'ny vahaolana hoentin'ny ministeran'ny tontolo iainana ihany koa dia ny hoe andao ho valorizena ireny fako azo avy amin'ny fitrandrahana ny agrikultura ireny. Ho vahaolana fitrandrahana ahoana moa izany? Ohatra ny hoe karbonizena izy dia avadika charbon ekolozika. Eo ihany koa ny ohatra ny hoe ny taolan-katsaka sy ny maro hafa samihafa ny déchet azo avy amin'ny agrikultura rehetrarehetra dia azo avadika avokoa ho energie alternative amin'ny charbon fampiasantsika isan'andro. Ireo mahatsara anazy amin'ireo charbon alternative ireo dia miena ny emission-n'ny gaz carbonique ao anatiny, izany hoe tsy mahasepotra izy, tsy manimba ny fahasalamana izy ary tsy manimba ny miaina ihany koa ny fahasimban'ny tontolo iainana izay aterandry. Resena ny avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana hitodika ato amin'ny hazo vato kosa indray isika izay mpanohana ny hetsika FIA moa izany izy ireo ary orinasa efa manana ny lazany tokoa eo amin'ny sehatra misy azy. Inona moa izany tompoko ny tena hoe sehatra tena hiasanareo anivon'ny hazo vato ankoatra ny fivarotana fanaka? Inoko fa mahaliana ny mpanaraka antsika amin'izao alina izao. Efa hoe impolo taona tokoa izay no namatianana azy vato tao anatin'ny fanaovana fanaka vita amin'ny hazo sy vita amin'ny vato. Fa ny fandrinodalana tamin'ireny ihany koa ny nanaovana matériau de construction. Matetika tsy dia fantatr' olona loatra hoe manao an'io izay, androany ny ampafantariko fa manao buse izay. Ohatra misy karazany marobe diametra maro arakarak'izay ilana azy any amin'ny asa izay ataontsika rehetra any. Misy perforé, misy ny tsotra, misy ny armé, misy ny giropressé. Ankoatra ny buse dia manao koa izay faux septique préfabriqué. Ankoatra an'izay dia misy koa ny lavoir, ny bord de trottoir,
indrindra koa fa ny karo vita maro pour vita eto toerana amin'ny akora azo avy eto toerana vita eto Madagasikara nefa dia atokisana fa mafy kokoa sy tsara kokoa noho ireo importé vidintsika. Izy ireo ro voatandrisako teo ireo amin'izao fotoana izao dia efa manomboka amin'ny promotion fa tsy ny andron'ny 12 septembre andoava anombohan'ny Foire Internationale de l'Agriculture pour sika fa manasasady hisitraka an'izany promotion izany. Ankoatran'izay koa dia misy koa ny charpente angamba tsy ho resahako BDP satria isika ao anatin'ny asa fanaova trano no mahalala bebe kokoa ny atsarany mihoatra noho n'izay ho tantaraiko eto. Ankoatra ny charpente eo koa ny profilé ny parquet sy ny BRT. Ny BRT io boiron tourné io ny tena afaka ampiasaina indrindra ho any eny amin'ny agriculture eny amin'ny fambolena sy ny fiompiana satria azo efa traité izy io natokana ho eny avelany natokana ho an'ny tany mando lava eny avelany mihitsy zany ohatra ny hoe ny tranony biby fiompy ny fefy ho an'ny fambolena natokana ho an'izay le boiron tourné anazy vato. Entinay ao anatin'ny stand misy anay ao amin'ny Foire Internationale de l'Agriculture izy ireo. Hitra kosa indray ary hitodika any amin'ny mpiara-miasa na ny partenaire indray isika ny Uniplasta izany orinasa mpanokatra sy mpanodina saka sy emballage vita amin'ny plastika nareo inoko fa tsy mijanona eo amin'izay setra izany afaka lazalazainareo hoe mahakasika ny Uniplasta izay ho fantatra ny mpanaraka atsika. Eny, voalazanao. Maro tokoa ny karazam-bokatry ny Uniplast. Ankehitriny, manana unité anankitelo izahay. Ny unité voalohany, izay mamokatra ny sachet na ireny harona plastika ireny. Manana ny sachet anay izay marika anay manokana, mimaki. Dia afaka atao tsara koa nefa ny personnalise an'ireo sachet ireo ho an'ireo orinasa mitady na maniry anao izany. Mifandraika kokoa amin'ity resaka agrikultura ny unité anay faharoa izay mamokatra gony. Manana koa izay ny gonynay izay marika anay manokana ny vokatry ny tany. Dia afaka atao ihany koa no personnalise ireo gony ireo. Ohatra izany ny gony vokarin'ny Uniplast. Dia manana koa izay goelaka. Misy couleur anankiroa izy ity. Dia ny unité fahatelo farany izay manao thermoformage. Na hoe manodina ireny matière première ireny ho lasa vera jeté ohatr'izao na baskety na koa ireny pot yaourt. Dia mariako moa fa produit vita eto toerana 100% vita malagasy ireo vokatra vokarin'ny Uniplast. Ya mazava tsara izay ho antsika mpamboly mpiompy ary mpisehatra amin'ny hitsony fa dia maro ireo vokatra atolotra ireo mpiara-miasa sy ny mpanoana ny FIA andihany fahaenina ho antsika ho mandritra io FIA andihany fahaenina io. Hitodika amin'ireto mpanoana sy mpiara-miasa ireto hatrany isika raha ho an'ny FIA andihany fahaenina manokana inona ny tena tolotra ho arosonareo ampitsidika raha ho an'ny azo vato manokana. Araka ny voalazako teo efa manomboka aloha izao ny tolotra ho an'ny matériau de construction ary izy io aritra mandritra ny volana septambre iray manontolo fa ampiavaka kokoa ny fandraisanay anjara ao amin'ny Foire Internationale de l'Agriculture ny fisian'ny remise ho an'ny entana rehetra izay misy ao aminay efa nahazatra anareo hatramin'izay na ny fanaka vita amin'ny vato na ny vitan'ny hazo na ny matériau de construction koa mbola mitohy. Nefa mahazatra tsika aloha rehefa misy foire misy hetsika ohatran'izao dia eo amin'ny 5,000 fa amin'ity izy mety misy hatramin'ny 20,000. Ny afatra ho antsika ny tokantrano izay hitsidika amin'ny FIA izay. Raha ho an'ny Uniplast kosa indray inona ilay vokatra hoarosonareo amin'ny mpitsidika mba hisitomantsika azy ireo sady diany izao ho any amin'ny FIA andeha fahaenina? Amin'izay fampiratiana izay moa dia ho hitantsika ao daholo ny vokatra ny Uniplast rehetrarehetra angony ny sachet ilay vokatra nampisehoko rehetra teo. Misy tokoa ny tolotra ho atolotry ny Uniplast amin'ny FIA io. Ho an'izay rehetra mividy entana amin'ny stondinay mandritra ny FIA io dia azo fanomezana daholy, azo fanomezana avokoa. Mariana moa fa tolotra misy fepetra izy io. Natao izay mba hanomezana fahafahampo ireo mpanjifa rehetra. Dia tsy adino koa nefany fa manome fanomezana izay isan'andro ho an'izay 5,000 voalohany tonga hitsidika ny stondinay. 5,000 tonga voalohany tonga amin'ny Uniplast na ihany daholo tsika tany an-tokantrano isan'andro isan'andro? Isan'andro isan'andro.
Ay, iverena tsikela natao amin'ny azo ato a, inoko fa manana ny sampana misana ny andraikitra sosialy sy tontodianana RSE ianareo a, inavy ireo tetikasa izay efa nataonareo a, eo anivon'ny azo ato anatin'ny RSE izay. Mikasika ny andraikitra sosialy ataon'ny azo ato a, tena zava-dehibe eo aminay kosa aloha ny fanajana ny tontolo iainana sy ny fanampiana ny fiarahamonina hatr'izay 60 taona nisian'ny azo ato izay. Zany hoe raha tsy resaka fotsiny ny afa-tsy ny any amin'ilay toerana anaovanay fambolena hazo, zany hoe ireo hazo ampiasainareo izay ihany mamboly azy a, any amin'ny toerana misy azy ireo zany dia misy ny ataontsika hoe communauté bénéficiaire, ny mpiaramonina manodidina andreo ala ireo, dia izay azo vato dia mampianatra azy ireo ny fanajana sy fiahinany tontolo iainana mba tsy siny hoe fandoroana ny ala satria tena miaina ao anatin'ny ala tokoa izareo ireo. Ankoatran'izay fampianarana an'zareo anaja ny tontolo iainan'izay, dia misy tombontsoa azony koa satria ny ratsan'ireo azo ireo a dia omena zareo ampiasainy anaovany amin'ny fefy ohatra na ampiasainy ataony kitay, dia omena maimaim-poana ho an'ny communauté bénéficiaire manodidina ny ala ireo. Iverina any amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy indray ary isika ampazemina fa ny FIA dia tsy mijanona fambolena sy fiompiana ihany fa ihany koa ny tontolo ny fiarovana ny tontolo iainana tontolo iainana. Raha matota le inavy moa zany no efa natao na eritreritra ho tanterahan'ny ministera amin'ny fanohanana sy ny fanandratana ny toekareny ireo sehatra ireo fambolena fiompiana ary nijona nefa sady mikendry hatrany ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny tompoko amin'izao ankehitriny izao a dia efa manana fiaraha-miasa matipaika ny ministeran'ny tontolo iainana sy ministeran'ny jono. Akoatrany miaraka amin'ny fiarahana amin'ny ministeran'ny agrikultura moa izany a dia efa voalazako teo ambony, efa misy tetikasa maro a iarahanay miasa sady hoe afaka mamokatra amin'ny sehatry ny agrikultura nefany a voaharo tanteraka ny tontolo iainana. Efa maro ireo vokam-pikaroana izay ezahana ampiarina amin'ny velotenany tantsaha rehetrarehetra. Fa eo amin'ny resaky ny jono indray kosany satria moa ministera hafa mihitsy no mitantana ny jono dia ambarana ihany koa fa efa misy fiaraha-miasa akaiky a eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ministeran'ny jono. Anisan'izany ohatra dia ny fiarovana an'ireo trondro izay atahorana ho lany taranaka. Izy ireny zany a dia entanina trany hatrany foana ny mpanjono a na andranomamy izy io satria misy ny espèce odosa izay efa akaiky ho lany taranaka, misy ihany koa nefany a ny avy any anaty ranomasina dia entanina foana trany a ireo mpanjono a mba hoe rehefa ahazo anazy a dia averina ilay izy. Eo ihany koa izany hoe amin'ny resaka fanentanana, amin'ny resaka fampiarana ihany koa éducation environnementale dia mandray an-tanana ihany koa ny ministeran'ny tontolo iainana eo amin'ny izay sehatra izay. Ankoatran'izay a dia manampy ihany koa zahay a eo amin'ny fampiarana ny lalàna satria ny lalàna zany a no hitanay hoe fanatanterahana ny lalàna no hitanay hoe anisan'ny vahaolana tsara indrindra. Ohatra ny hoe fanajana ny fidiny jono. Ao anatin'ny fotoana fidiny jono tsinona ny hoe manatody ny trondro a sy ny hoe mbola kely ilay zanany ka raha ohatra ny hoe mampiasa an'ireny rato somary madinika ireny a dia tsy hisy intsony izany ilay taranaka izay elehibe sy tombo any afara. Manampy ihany koa mifandray tanana amin'ny ministeran'ny jono ihany koa izahay ao anatin'ny izany fanajana ny lalàna izany. Ary araka ny teneniko farany teo moa dia ny eo amin'ny resaka teknika maro miara-miasa ihany koa ny teknisianina ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy a sy ny ministera na eo amin'ny anivon'ny agriculture élevageur zany a sy ny eo anivon'ny ministère en pêche sy ny économie bleue. Any aminao ihany ny fantaniana manaraka Ramatoutale, inona raha ny fahitanao azy a inona ny mbola hoe tsy ampy amin'izay fanabiazana eo amin'ny sehatry ny fambolena fiompiana sy ny jono izay ka anaraka ny fenitra fiarovana izay tontolo iainana resanao zay? Anisan'ny efa misy moa zany izy io ankehitriny a fa tena hoe tsy ampy arak'izay terenao zay i monsieur Njaka dia ny fanabiazana ara-tontolo iainana.
ny fanabiazana zany a ara tontolo iainana dia matetika izay ety anivon'ny tanàn-dehibe ihany tena tratran'izy io. Ankehitriny a dia efa miezaka manatota zany a ny eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana any ny éducation relative à l'environnement et développement durable. Izy io a dia esana mba ho tonga hatrany amin'ny olona ny fotony mihitsy a no ampianarina sy sensibilizena amin'izay resaka tontolo iainana izay. Ary ezahana ihany koa ilay izy a efa misy mpiara-mombinantoka miara-miasa amin'ny aminay amin'izay sehatra izay. Ezahana ihany koa ilay izy a mba tsy hoe ho verbal fotsiny fa tena asiana fampiarana mihitsiny a amin'ireo olona ny fotony. Zany hoe voalohany indrindra zany aloha zany dia izay fampiarana ny olona ny fotony a hoe izao mihitsiny ane ny zavatra tokony ataontsika mba hiarovantsika ny tontolo iainana. Itodika ato amin'ny mpanoana sy ny mpiara-miasa isika ny ato amin'ny orinasa Azo Vato na dia tsy miompanatanteraka amin'izay resaka hoe mivantana. Tsy mitoika mivantana amin'izay reo fambolena sy fiompiana sy jono izay ary nareo ny evin'ny Azo Vato a ahoana mety ahafahanareo orinasa tsy miankina zany a mitondra fanampiana ho an'ireo fanatsarana ny famokaran'ireo sera resantsika ireo a jona fambolena ary ny fiompiana izay ohatra amin'izay a resantsika raha ohatra ka misy ny fitadiavana fitaovana manokana vita amin'ny Azo sy Vato inona ny tolana na procedure ahafahan'ny Azo Vato a mamokatra n'ilay entana. Sotra anao nametraka an'izay fantany izay tsy indrindra ny tsy voalazako teo izao fa manao personnalisation izahay. Ny akora fototra ampiasainay dia ny vato a sy ny hazo vita avy eto Madagasikara daholo ireo hitantsika eto Madagasikara. Ka zany hoe raha manana raha misy zavatra ilainao any tetikasanao any a na inona na inona ka ho vita amin'ny hazo sy ny vato dia aza misalasala manantony fa ho vokarinay ho realizenay a ny fanirinao manaraka n'izay refy ilanao azy a sy ny pozy ilanao azy. Zany hoe tsy voafetra amin'ilay tany efa hitanareo ao sy mahazatra anareo isan'andro ny zavatra vitanay a fa ilay zavatra tena ilainareo any ambadika ihany koa afaka realizenay. Mila fanontaniana na fanazavana bebe kokoa mahakasika an'izay satria tsara manantona any amin'ny FIA ao amin'ny standen'ny Azo Vato zany a isika ny tokantrano izay lina amin'izay satria dia personnalise zany ilay izy personnalise. Mahafinaritra zany. Itodika ato amin'ny orinasa Uniplast indray isika ohatran'izay ihany koa satria nareo anivon'ny orinasa tsy miankina Uniplast zany hoe tsy misehatra mivantanareo amin'ny resaka fambolena fiompiana ary ny jono fa kosa ankolaka inona ary ny tetikasana vokatra efa nyvokarinareo amin'ireo sehatrareo ary tsapanareo fa manampy a amin'izay a fanatsarana ny famokarana izay. Araka ny efa voalaza teo alomo manteneny teo hoe manana izay ny gony vokatry ny tany. Eo ihany koa ny goelaka izay tena miasa amin'ny sehatry ny fambolena. Manao koa izay renim-pohana pépinière sady pépinière reny. Natao izy ireny a ampitomboana ny masomboly. Ankoatr'izay a raha ny resaka fiaraha-miasa indray dia manohana kooperativa na tantsaha izahay amin'ny alalan'ny fanampiana azy ireny amin'ny materiel dia ny famatsiana azy ireo koa migona na masomboly. Zay dia toy ilay teo ihany koa raha lina amin'izay tsika fanao an'izay satria manana an'izay toto hoe ny tetikasa fanohanana ankolaka izay a nyvanivininy plasta dia tsara ihany koa tsika manantona ny FIA ary a manantona ny tranoevany orinasa Uniplast efa fantatra moa numéro zany ny numéro en stand 165 166 186 187. Amarana antsika azy a alohan'ny amarana azy a omentsika fandraisana fitenenana tsirairay ireto vahintsika ireto hitondra ny fanentanana kely a na ho antsika any an-tokantrano izay mpanaraka ny fandarana izany a na maninona moa ho an'ireo izay a ataontsika hoe cible mihitsiny amin'n'ity FIAT a ho an'ireo mpamboly mpiompy a ary indrindraindrindra ireo misehatra eo amin'ny jono izay a asantsika avy atsy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ary a izay a afatra sy fanentanana ho antsika any an-tokantrano izay. Satra betsaka indrindra misy nzaka ankehitriny a dia mitodika amintsika rehetra izay mijery ny fahitalavitra TV Plus. Manasa antsika rehetra na mpianatra na olontsotra na mpiasa birao a na mpamboly a na misehatra anatin'ny resaka famokarana na ihany koa ireo mpiara-mombinantoka izay mety ho partenaira
manasantsika rehetra hitsitika any forelo Tanjombato ny 2020 ka hatramin'ny 2020 septambra ho avy izao. Mandalova ao amin'ny standeny ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana lovainjafy izay mame torolalana torohevitra ary fahaolana ho antsika rehetra amin'izay lafiny fambolena fiompiana arijona. Maro ireo olana izay sedra antsika amin'ny resaka ny fiompiana fambolena arijona noho ny hoe fiovanitoetr'andro, eo no fampitoehan'ny tontolo iainana. Izahay ao dia vonona hiara-hiasa aminareo rehetrarehetra hanome vahaolana amin'izany olana izay sedraintsika eto Madagasikara izany. Anisan'ny tanjona iraisantsika dia ny hoe tsy hisy ny anohanana ary azo atao tokoa izany a hiarakantsika fametanana ho hanatanteraka izany. Faharoa dia milaza ako ihany koa fa hoe maro ny asa rehetra izay hidiran'ny tontolo iainana. Amin'ny asa rehetra izay ataontsika dia manentana antsika mba hanaja sy hiaro ny tontolo iainana ary izany indrindra no anisan'ny fanentanana ihany koa eo amin'ny standanay ny hoe soyons éco-responsable, ninninona izay zavatra rehetra ataontsika ary tsika atao foana ny miaro sy manena ny fahasimban'ny tontolo iainana, na eo amin'ny famokarana izany a na eo amin'ny fihinanana izany hoe production et consommation, dia afaka manoro anareo izahay ary afaka miara-miasa aminareo ihany koa manodidina an'izay. Ary ny faraka indrindra dia mampafantatra antsika rehetrarehetra fa efa eo mpamitana tanteraka ny stratégie nationale ny RSE ny ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana lovainjafy ary ho adoptena eo anivon'ny conseil izay ao aorianan'izay a dia hozaraina amintsika rehetrarehetra ohatra ny ahoana izany fahitana ny RSE sy ny tokony ho toetoetra ny RSE eto Madagasikara. Dia manasa anareo sahady a hanjifa an'izay stratégie nationale izay ary ny anjifa moa izany tsy tena hoe anjifa hividy ny tiako tenenina eto fa hoe handray izany, handray an'ilay izy a ary hanatanteraka an'ilay izy a eo amin'ny orinasa izay sahantsika tsirairay avy. Misaotra betsaka tompoko. Ya, ho antsika ato anivon'ny orinasa Azovatokosa indray a fanentanana kely a avy amintsika amin'ny ho an'ny mpanaraka antsika amin'izao alina izao a. Maro ireo tolotra natolotra teoteo a, tsara ihany koa fahafantarana ny laharan'ny trano efa izay misy anareo hanamora ny fanatonana ny mpanjifa na ihany koa ireo mpiompy mpamboly na sehatra mijona ny standin'ny Azovato. Ny fanentanana ataoko moa dia tsotra ihany, manasa anareo a anantona ny standin'ny Azovato ao amin'ny afia. Ny toerana misy anay tsy miova mihitsy fa ery amin'ny côté gauche ery, amin'ny partie gauche iny misy anay somary ohatrany somary makamaka sisiny kely ihany, saingy efa mahazatra antsika ny manantona iny dia tsy atahorana fa tsy maintsy ho avy ihany nareo. Sady a zavatra manintona anareo no ao ankoatran'ny produit anay rehetra ireo sy ny promotion ho hitanareo ao a, de misy ny animation maromaro mpanaovinay a mampilalaona ny ankizy na ny olondehibe a, de manantoana isaky ny manao kilalaontsika fa misy fanomezana mahafinaritra kely ho azonareo foana io. Ho an'ny orinasa ny plasta kosa indray fanentanana kely an'ireo mpanaraka antsika ho amin'ity androany itya sy fampatsehivana ihany koa ny laharan'ny trano efa misy anareo anamora izay a fitadiavana ny orinasa Uniplasta izay. Uniplasta dia anisan'ny orinasa lehibe a ary manana ny maha izy azy eo amin'ny famokarana sachet sy ny gousy dia produit hafa izay fandresahako dia aloha. Tsy mitsahatra ny Uniplasta hanantona sy ny hanome vokatra tsaratsara koa amin'ny alalan'ny fiavoza sy fanatsarana trano ny vokatra izay ho ampiasaina amin'ny andavanandro. Dia eto dia manentana antsika rehetra hanjifa eo amin'ny standin'ny Uniplasta. Eto izahay dia partenairan'ny FIA dia manasa ireo mpisehatra rehetra amin'ny fambolena ireo mpandraraha mba hitsidika ny standinay. Azadino ary ny stand 165, 166, 187, 188. Misaotra tompoko. Mazava tsara koa angamba izay a afatra rehetra sy fanentanana rehetra avy amin'ny ry vahintsika androany izay, izay a raha ampatsehivana dia ny Uniplasta izay a partenaire na mpiara-miasa ny FIA andehan'ny vahenina ary ny Azovato dia mpanohana ny hetsika FIA.
eto ampamaranana moa dia ampatsahivana tsika ny makasika izay hoe inona marina moa zany ny FIA izay izay ny foharenesam-pirenena ny fambolena sy fiompiana ary fanjonoana na fiandihany fahenina izay moa dia ho tanterahana ao amin'ny parc d'exposition forelo tanjombato ny 20 hatramin'ny 15 septambra ho avy izao. Eto ampamaranana ihany koa dia isaorana hatrany ny mpiara mikarakara ny FIA andihany fahenina dia ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana, eo ireo ministera PIA, ny ministeran'ny jono sy ny toekarena mangy izany, ministeran'ny indostria sy ny varotra, ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy, ny ministeran'ny fitsanjaram-pahefana sy ny fanajariana ny tany. Ao ihany koa ireo mpanohana ny hetsika FIA andihany fahenina dia ny orinasa Hazovato, Telma sy Mapio ary ireo mpiara-miasa ho amin'izay FIA andihany fahenina izay dia ny Smellbox sy ny Uniplasta izany. Ny vidimpidirana moa dia 5000 ariary ary misokatra amin'ny 5 ora maraina ka hatramin'ny 5 ora hariva ny vavady. Betsaka ireo hetsika tsiseho hitanareo anatin'izay FIA andihany fahenina izay, santionany amin'izany ny tsenaben'ny Tantsaha, ny fampiratiana ny biby miavaka, village biolojika miaraka amin'ny Simapio, fiofanana arakasa, espasa food court, trano eva iraisam-pirenena, velakevitra sy valandresaka ary indrindra indrindra fialamboly samihafa ho an'ireo ankizy izay manaraka antsika ondehibe manatanteraka izay fitsidihana trano eva samihafa izay. Inoana fa ho afa-po avokoa na ny mpandray anjara na mitsidy koa efa vonona ny ekipan'ny Forelo Expo andray anareo. Dia izay ihany koa ny antsika mamarana ny fandarana ao amin'ity anina ity, isaorana be dia be isika ny vahiny a teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy izany, na itsika avy eo anivon'ny solotenan'ny orinasa Hazovato, na solotenany avy eo anivon'ny orinasa Uniplasta izay. Isaorana ihany koa tsika tany an-tokantrano izay nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana tamin'ity anina ity. Ary mbola misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara, mbola maro ireo fandarana afaka arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'ity anina ity. Mametraka veloma ho an'ny manaraka indray atompoko velona.